teo no misikotrorona ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana fa teo ihany koa no mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompo-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoina maimpona ny 910 raha mila fanampana-zavana. Isika rehetra hiary entana eo Madagasikara ho lavitry ny coronavirus. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frère, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny Fibasome eo io. Tao nividianako fitaovana nananganako tranoko. Vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako. Tsy sarotra aby nitady fitaovana anjaina tamin'izany. Hitako tao amin'ny Fibasome tao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasome Majunga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasome, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35 62 229 27. Niaraba tompoko lasy tompoko vavy, hankafaliana indray no anasananao anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay amin'ity alakamisy fa 12 aprily 2020 ity ampanajana no anasananao anaraka izany fampalalam-baovao zany hatramin'ny farany. Ny toy ny zavanisy omaly no ny fanapozinana ara-tsakafo ny seho teny amin'ny fokotany tsara rano Anosikely no entsika misantatra ny fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Nandray andraikitra avy hatrany manko ny avenanivo ny BMH raha vaona eno ny tranga fanapozinana ara-tsakafo iny ary fantatra amin'izao fotoana izao fa iray ihany no namuniainy zazalahy 5 taona ary anio tolakandro no andevina an'izany zazalahy kely izany ny fianakaviana fa maro ireo marary eny amin'ny hôpitaly Pezaga eny Androva amin'izao fotoana izao. Misy ny fanadihadiana izay tatery ny Aldora Kotoarlala. Andraikitry ny tsirairay isa-tokantrano ny mijery tsara ny sakafo vidiana eny an-tsena, indrindra fa ny daty sy ny fafana mihinana ilay sakafo mba hialana amin'ny fanapozenana ara-tsakafo toy ny seho tao amin'ny fokotany tsara rano Anosikely farany teo iny. Eto dia manentana tsika mpanjifa tsika mitokantrano tsirairay ihany mba hijery ny daty ny sakafo zay hoanitsika zay ho ampiasaitsika dia mba mizara re azafady mba mijery ny datin'izy ireny. Zoatsika mpanjifa no ataoko hoe miverifie angambany an'ireny daty reny an'ireny mpivarotra zay hitatsika reny satria hitatsika fa marina hoe ny entana ihany no mahazo miditra eto amintsika amin'izao fotoana zao kanefa mety misy koa ny stock zay ho alefa dia zay no mahatonga an'izay mba mijery. Eo ihany koa ny fividianana ny sakafo madio avy any an-tsena mandra-pahatonga amin'ny andrahoantsika azy ary hinanatsika azy mba ataovy amin'ny sasana amin'ny zavatra ataoko hoe madio le izy no apetraka, sasana madio tsara, sasana ny tanana fa ireny rehetrarehetra reny mitambatambatra dia mahatonga n'izany aretina mahazo atsika izany. Ka dia manentana eto amin'ny fahadiovana ny sakafo zay viditsika. Efa manao ihany ny BMH amin'ny alalan'ny commune urbaine Mahajanga mijery an'ireny sakafo reny kanefa tsy ho vitanay irery fa isika ihany koa nareo mpanjifa mba miaraka manao an'izany manatanteraka an'izany miaraka aminay
ka dia zay no zava-miseho a tsy haitsika na paty mbola mandeha zao ny fanadiadiny, tsy fantatsika na menaka, tsy fantatsika na ny atody, zay atody akoho moa no tokony ampiasaitsika amin'ireny mayonnaise reny raha azo atao, fa ny atody akoatran'izay a mba aingaviana mba tsy hanao an'ireny atody gana na atody hafa zay mavesatra. Mbola ao anatin'ny fanadidina tanteraka ny BMS eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga mahakasika ny fototry ny fanampozinana ara-tsakafo izay niseho tao anatin'ity fokontany tsara rano nosy kely ity. Nidina tany toerana izay raha vao nahazo antso nandeha nanamarina ny zava-nisy, tonga tao toerana zazalahy kely 5 taona no efa maty ao an-trano. Dia rehefa nanao fanadihadiana tamin'ireo vahoaka izahay dia araky ny nambaran'ireo vahoaka zay nifampiresaka taminay fa ny ala adibaka no nividy paty sy atody ry zareo, ary rehefa nanao mayonnaise dia nisy fotoana tsy nety ilay fanamboarana an'ilay mayonnaise dia naverina nendasina ilay atody. Ny alahady hariva tamin'ny 7 alina nanomboka nisy nararikibo ny anankitelo dia ny ray sy reny ao amin'ilay tokantrano ary io zaza zay maty io. Ny alatsinainy indray niampy anankiray nararikibo araka ny fitantaran'ilay manodidina teo, ary ny atalata dia feno fa izy rehetra ray trano zay miisa 8 na 7 eo, satria famezivezy zay isa zay hoe 8 7 no niara von'ilay aretina. Ka hatramin'izao mbola tsy hita marina hoe inona ny tena loharanon'ilay fanampozinana ara-sakafo, hoe reo paty zay nividiana ve no efa lany daty, sa ny menaka zay nanendasana no menaka maloto, sa ny fikarakarana azy mihitsy ny tsy mety. Tia mantatra an'io zahay nefa nylay olona nividy an'ilay entana voalaza fa ny bazary tsaramandroso ny vidianana azy dia mbola marary any Androva amin'izao fotoana zay tenenana azy zao, ka tsy fantatra mazava tsara hoe aiza ilay toeram-pivarotana zay nazahoana n'io zavatra io, ahafana mamantatra hoe avy amin'inona marina na tonga n'ilay fanampozinana ara-sakafo. Amin'izao fotoana izao dia mbola fantatra fa mbola tsaboana eny amin'ny hôpitaly Mpizaga eny Androva izy valo mianaka izay tratry ny fanampozinana ara-tsakafo teny amin'ny fokontany Tsararano Anosikely, fa omaly ihany dia namangy sy nijeran'ireo marary ireo teny amin'ny hôpitaly Mpizaga eny Androva izay ny mpikambana ao amin'ny ivotoeram-pibaikoana Covid-19 eto amin'ny faritry Boeny. Ndeo arahantsika indray izay fanadiadiana izay tateriny Aldora Kotorlala. Tonga nankahery sy nanolotra fanomezana ho an'ny fianakaviana ny aran'ny fanampozinana ara-tsakafo tao amin'ny fokontany Tsararano Anosikely ny CCO Boeny izay nitarehiny prefet ny Mahajanga ny alarobia fa 15 avril teo. Nitsidika ireo tsy salama teny amin'ny hôpitaly be Mpizaga Androva izy ireo, ary nitsidika teny anivo ny fokontany ihany koa toerana izay misy ny namony ainy tao anatin'ity fianakaviana ity. Tonga mitondra fankahirezana amin'ny fitsaboana izay tonga avanay eto maman fa nahitany ramsenao maromaro nareo mianakavy ato dia mirary fahasalamana aingana ho anareo. Fantatra anareo fa manao zay azo atao ny fanjakana amin'ny fanafody sy ny fitsaboana, isaorana ny mpitsabo manazy tokony atao eo fa ndraika tatsika amin'Andriamanitra niverenany aina aingana zana fahasalamana miatrika ny fiainana indray. Mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly Androva ankehitriny ireo fianakaviana niaram-boiny tamin'ny fanampozinana ara-tsakafo ity. Eo amin'ny sehatra ny tontolo iainana ato anatin'ny faritry Boeny dia misy indray ireo hazo voamboana izay tratra saika ahondrana antsokosoko hiainga teto amin'ny faritry Boeny. Teny nanao fanadiadiana teny amin'ny foibe paritry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra ny huilirany Menjanahary tamin'ny maraina teo, ary mitondra antsika an'izay fanadiadiana izay. Hazo voamboana palissandre misa 80 no saro ny sampandraharam-paritry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy ato amin'ny faritra Boeny ny fa 14 ny volana aprila lasa teo iny. Lakana roa no voalaza fa nitondra ireto hazo ireto
ny fanenjehana teny amin'ny ranomasina ka tratehaky ny mpitandro ny filaminana asi ny sampandraraha ny tontolo iainany asi ny fampanosoana lovainjafy aveo tafaporitsaka ireo olona nitondra ireo lakana sy ireo azo ireo ary mbola ifampitadiavana amin'izao fotoana izao. Rehefa nahazo loharanom-baovao moa zany izay tato amin'ny direde dia nandeha nanao ny fisafona teny amin'ny faritra Tsabingo iny ary teo no nafatarana zany fa nisy lakana roa nitondra hazo voamboana ary nitsoaka ireo lakana ireo voatery zany zahay nanofa vedety nitadiavana an'izy ireo ka rehefa natao ny fampitadiavana zany dia hita tany amin'ny faritra efa any amin'ny Maroala iny tany niafina tao anaty kinga zany ireo lakana ireo. Nitsoaka moa ny olona nitondra an'ilay izy ary rehefa nijerena dia tratra tao ilay hazo empolo nisy an'izy ireo traverse palissandre dia rehefa vita moa zay araky ny procédure ato zany dia natao ny fanagiazana zany hoe saisie zany nentina anakaty amin'ny birao ireo hazo ireo dia natao saisie marihana fa fiaraha-miasa niaraka tamin'ny gendarmerie nationale zany no nahafahana natratra an'ireo hazo ireo. Araha ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia tsy azo atao no manapaka ny mivarotra ny azo voamboana palissandre ary misy ny sazy mifandraiky amin'izany raha ny voalaza ny tompona andraikitra. Raha ohatra ka misy ny fahitana ny tranga ohatr'izay dia ny tsara aloha zany dia mampandreny aty amin'ny foibe resam-paritry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy zany hoe na ny directeur na ny mpiara-miasa rehetra afaka resana daholo afaka atao ihany koa ny milaza mampandre an'ireo mpitandro ny filaminana izay enakaikitsika eny na ny gendarmerie na ny police pirenena afaka ampandrenesina avokoa satria fandikan-dalàna ny fitrandrahana an'ireny hazo palissandre ireny. Ao anatin'ny vanim-potoana ny fioboana izao misy ireo manararaotra eo misehatra ny tontolo iainana efa misy ny paikady manokana no entiny sampandraram-patry ny tontolo iainana sy ny fampanosoana lovainjafy ato amin'ny faritra Boeny mba hialana amin'ny gaboraraka. Ampatsiahivina ihany fa voararan'ny lalàna ny fanondranana antsokosoko izany hoe tsy fanarahan-dalàna amin'ny fanondranana anireny azo sarobidy eto amintsika ireny araka ny fanazavany taleparitry ny tontolo iainana sy ny ala ary ny fampandrosoana maharitra eto Boeny sy Betsiboka teo. Andray vahiny isika amin'izao fotoana izao atao anatin'ny fampahalalam-baovao i kanto izay avy amin'ny LED Shop Canal Plus eto Mahajanga miarahaba ny kanto ary tonga soa atao anatin'ny fampahalalam-baovao. Miarahaba ny Judith dia miarahaba ny ekipan'ny RTN sy mivahoaka amin'ny Majanga manaraka an'izao vaovao izao. Tamin'ny volana martsa angambany antsika no niresaka teto hoe misy an'ilay promotion izay ataony Canal Plus fampihenana ny fampidirana Canal Plus $90,000 na 60,000 ariary aiza ho aiza izy iny amin'izao fotoana izao. Eny tompoko mbola mitohy moa zany promotion-tsika jusqu'amin'ny 30 avril ho avy izao ilay izy. Zany hoe 60,000 ariary tsy miova ilay izy Judith fa mbola izay ihany. Azahoanao kit complet installation gratuit kit gratuit efa misy abonnement un mois ny ao anatiny. Ny mahasamihafa anazy kely fotsiny Judith dia nampiny Canal Plus bonus kely izy io izany hoe mbola plus de chaîne n'olona teo koa zany raha mbola mividy ianareo amin'izao. LED Shop Canal Plus misy ve ny fikatonany toeram-pivarotana sasany samy misokatra daholo manahoana fomba fiasanareo ao anatin'ny TME anara-pahasalamana fiarovana amin'ny aretina coronavirus ity. Eny tompoko antsika moa zany dia vahoaka Majanga mitandrina ihany fa ny Canal Plus dia tsy misy ny fikatonany misokatra ho anareo amin'ny ora mahazatra ihany dia ny hena mahabibo, tsaramandroso, sotema dia ny vaovao moa zany dia ny any amin'ny Acacia etsy amin'ny Mazava Wheel sy ao amin'ny Shoprite. Dia ampatsahivina kely fa misy ny SMS izay mandehany aminareo no hoe 60,000 ariary Canal Plus tout canal izy io tompoko à partir de 60,000 ariary mahazo tout canal anareo.
raha mampiakatra an'izay 60 000 ariary zay, fa kosa raha ao amban'le 60 000 ariary no abonnementareo dia Canal Plus no ao anatiny fa tsy tokanal ahitsy kely zany fa misy zany ny olona judidy savatra kely hoe inona ty Canal Plus ty manontany foana hoe tena marina ve le tokanal fa izay le resaka bonustsika zany 60 000 ariary tokanal ny amban'izay kosa essentiel plus Canal Plus le izy. Ao anatin'ny fijanonana ao an-tokantrano ankamaroan'ny olona amin'izao fotoana izao manahoana kosa raha ohatra ka hoe ampiditra an'izay Canal Plus izay olona vaovao manahoana ny fametahana azy maharitra firina na adiny firy dia efa voapetaka izay Canal Plus eny an-tokantrano izay. Eny tompoko manome fahafahampoanka ny mpanjifa anazy hatrany moa zany Canal Plus dia ny installation moa zany izana 24 heures ihany dia vita ny installation. Maramparana ny resaka angambatsika dia fanentanana kanto an'ny olona mikasika nyity Canal Plus ity. Manentana antsika vahoaka Majunga zany ho an'izay mbola tsy manana mora dia mora zao ny Canal Plus dia manentana anareo manantona ny Canal Plus akaiky anareo indrindra dia ny ho an'ny efa manana misy ny bonus araroty fa efa tsy ho hisy ohatran'ny intsony tsy azy ao anaorinany fa dia mananaroatra moa zany nareo dia ho an'ny Canal Plus mazava hoila nareo any Betamanga, Ambodovinjo, Amborovy, Ambondrona efa manakaiky anareo ny Canal Plus ao amin'ny Acacia ao anaty amin'ny bâtiment ny Acacia mihitsy le izy ao amin'ny misy Telma misy Orelac. Isaorana kanto avy ao amin'ny LED Shop Canal Plus nitondra an'izay fanazavana mikasika ny fitohizan'ilay promotion 60 000 ariary amin'ny fampidirana ny Canal Plus eny tokantrantsika tsirairay avy eto Mahajanga izay misokatra ho antsika rehetra foana zany ny Canal Plus na ao anatin'izay amehana ara-pahasalamana izay atsika mankasitraka anao kanto ny vahiny tato anatin'ny fampalalam-baovao. Mankasitraka ny Judith dia mankasitraka ny teknisian'ny RTN koa nandray anay teto. Misy anireo filazana izay voaray ato anatin'ny fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity ndeha aloha rahantsika izay. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo avana namana sy tapaka sy ny fianakaviana iray manontolo fa nireny malalanay Akaramy Florety dia natsono ray no dia any aminy omaly tamin'ny 3 ora sy sasany tolakandro teo amin'ny 7 taonany hoy ny vadina velany Tsabotra be ny zanany Voangy Nirina Odety Maître Rufin Erfin Jocelyn Louisette ny razana dia mbola hereta tory ao an-trano Antany Malandy Centre 1 Télévision ny androany sy ny rapitso ka ialana tsiny indrindra tompoko ho an'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Filazana manjo amin'ny aleo lehibe no ampandrenesanay nareo rehetra fa nireny malalanay Ramatora izay mbola noro Aimé Lucienne dia nantsony ray no dany aminy ny alarobia 9 avril 2024 tamin'ny sivora sasany alina rehefa nivahiny 27 taona teto an-tany ny razana dia amin'ny trano fonena ny Tsaramasoa ambony secteur 4 ity no natao fampandrenesana ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra manao ny filazana ny zanaka manjafiny sy ny fianakaviana rehetra misaotra tompo. Efa niady tsara aho nahatanteraka ny fihazakazana aho nitahiry ny finoana aho hatramin'izao dia tehirizina ho ay ny satroboninahitry ny famarinana Timoty faharotoko faefatra andiny fafito ka hatramin'ny fahavalo tapany amin'ny finoana ny fanantenana ary fitsanganan tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo havana sy namana ary ny tapaka rehetra fanodimandry tamin'ny alarobia 15 avril 2024 i dada malalanay Rasolomanana Joseph teo amin'ny faefatra amin'ny 20 taonany ny manao ny filazana ny zanany teraka i Tompoklà Randrianasolo José Germain sy zanaka manjafiny teraka i Tompoklà
Rasolomanana Joseph sy ny zanaka aman-jafiny, Ravaoely manana Josephine sy ny zanaka aman-jafiny, teraka Itompoklahy Randrena Solofo manana Olivier Josia sy ny zanaka aman-jafiny, Ramaromanana Romialde sy ny vadiny ary ny zanaka aman-jafiny, Ravanasolo Josette sy ny vadiny ary ny zanaka aman-jafiny, ny fianakaviana manontolo sy ny zanaka aman-jafiny. Ny razana dia ao amin'ny trano fonenany ao amin'ny fokotanin'ny Aranta secteur 1. Ny razana dia hiala ao an-trano fonenany ny zoma fa 17 avrilo avy izao mirora tolakandro ary hoentina alevina sy asitrika any amin'ny croisement Bonamar Mahajanga. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Efa miady tsara aho, natanteraka ny fiazakazako aho, nitahiry ny finoana aho, hatramin'izao dia tehirizina ho ahy ny satroboninahitry ny fahamarinana. Timoty faharoa, toko faefatra andiny fafito ka hatramin'ny fahavalo tapany A. Eo amin'ny tontolon'ny fitaterana dia nisy ny lalàna avoakany avy eo anivon'ny commune Ambonivohitry Mahajanga ao anatin'izao ame anara-pahasalamana fiarovana amin'ny aretina coronavirus izao fa tsy azon'ireo bajaja atao ny mitondra olona mihoatra ny roa ary ireo fiara fitateram-bahoaka kosa dia nahena ny isan'ny olona mandeha ao anatin'izany. Misy ireo tsy manana ara-dalàna izay tafiditra fourrière eny amin'ny lavoaria eny Marolaka eny noho izay tsy fanarahana ny lalàna izay. Wilirany Minjanary. Bajaj misa 100 sy fiara fitateram-bahoaka misa 7 no nahiditra fourrière eny amin'ny lavoaria eto Mahajanga. Raha nivalaza ny tompon'andraikitra dia ny tsy fanajana ny noty navoaka ny commune Ambonivohitry Mahajanga no antony nanagiazany ireto fitaovam-pitaterana ireto. Nampatsiahy izy ireo fa mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny fioboany Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsy mahazo manao taingombe ny fiara fitateram-bahoaka ary tsy afaka mampiasa ny strapotin. Tsy mahazo mitondra olona mihoatra ny roa, 3 miaraka amin'ny mpamily ihany koa ny bajaj raha ny fanazavana. Misy amin'ireo bajaj sy fiara fitateram-bahoaka ireo ihany koa no tsy manaraka ny lalàna mifehy ny fifamoivoizana. Izany no antony nanagiazana azy. Zavatra maromaro mety matafiditra fourrière le tomobile ity. Ny voalohany zany ny fandikana ny lalàna zany zay mifehy le fitaterana mihitsy ny circulation. Ohatra hoe fijanonany eny amin'ny rebus ohatra bajaj mitsofoka eny amin'ny rebus eny, bajaj manao sens unique eny, bajaj manao taingombe, reny rehetrarehetra reny zany zavatra mety ampidirana fourrière le tomobile, na taxi io na bajaj io na bus io. Ny ankoatran'izay moa zany tsika mandalo amin'ny vanim-potoana zany zao io tatoato amin'ilay resaka aretina ty. Dia misy ireo arrêté municipal zay mivoaka fanazavatsika matetika teto zany iny hoe ny tricycle zany na ny bajaj dia tsy afaka mitondra afa-tsy olona roa ihany fa 3 ny chauffeur. Donc izay matetika matafiditra fourrière bajaj satria manao taingombe mandeha olona efatra mandeha 5 zany le chauffeur dia voatery tsy maintsy miditra aty zany zareo amin'iny. Ny faharoa an'ny bus misy arrêté ihany koa zay nilaza koa zany iny hoe tsy mahazo mampiasa strapotin fa mampiasa le bankety foana zany zareo. Iny zavatra io zany dia miatra koa iny ka raha vao ohatra zareo zany manao surcharge koa dia mitarika ihany koa zany zay zavatra zay fa ampidirana ety. Ny zay zany izy amin'ny ankapobeny fa ny amin'ny zavatra ny sisa resaka infraction zay efa mahazatra le ataony zavatra foana mampiditra azy aty. Izy ireo miditra aty dia misy lalàna nyraisin'ny commune zany tena hoe lalàna fourrière mihitsy moa izy zany tena marina. Raha fa miditra aty dia 10 andro zany zay vao mahazo mivoaka ato le fanakiaja. Na io bus, na io bajaj, na tricycle moa fatsotsika azy, na camion ino zany zay miditra ato aminay dia 10 andro, tapitra amin'ny 10 andro zay zany zay vao mamoaka ny fourrière io. Fiditra anatin'izay zavatra zay dia ireo bajaj na tricycle zay tsy mbola manana taratasy mihafa azo an-dalana miasa mihitsy, zany hoe tsisy autocollant, tsisy licence, tsisy ninina, dia reny rehetrarehetra reny zany voatery tsy maintsy ampidiritsika aty giazana aty mandritra ny 10 andro. Mivoakanay moa zay avy eo dia miconseille amin'ilay olona hoe azo ampiasaina aloha fa andraso
vita ny taratasinao raha fa misokatra le izy zay anao vao mampiasa le bajaj satria izy io fa nisy filazana any nalefanay teny amin'ny constitutionnaire hoe raha hiasa eto mahajanga le olona zany mividy bajaj eo aminao dia mba signale eo any fa fenony eto tsy misokatra ny eto aloha fa mihidy satria misy arrêté municipal milaza ndray hoe tsy mbola misy ny création aloha. Maritra 10 andro ny fampidirana fourrière ho an'ireto fiara fitateram-bahoaka sy bajaj ireto izay vao afaka miasa atony andavanandro. Ho an'ireo bajaj izay tsy mbola manana taratasy ahafahana miasa kosa dia tokony hijanona tsy hiasa raha ny fanazavana. Mbola ao anatin'izay amiana ara-pahasalamana izay Madagasikara amin'izao fotoana izao amin'ny fiarovana ny aretina coronavirus, betsaka ireo lalàna tsy maintsy arahana mba tsy hisian'ny fivorovoriana sy fitangoronana indrindra fa amin'ireny fitaovam-pitaterana ireny izay mitatitr'olona isan'andro isan'andro. Misy ihany koa ny fepetra tsy maintsy arahina ao anatin'izany. Averina aminao indray ary ireo filazana izay voaray tato anatin'ny fampahalalam-baovao izao. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo avana namana sy tapaka sy ny fianakaviana ray manontolo fa nireny malalanay akaramy Florety dia natsonray no diany aminy omaly tamin'ny 3 ora sy sasany tolakandro teo amin'ny fahasivy amin'ny 20 taonany. Hoy ny vadina velany Tsabotrabe, ny zanany Voangy, ny Rina Odety, Maître Ruffin, Erfin, Jocelyn, Louisette. Ny razana dia mbola Heretatour ao an-trano an-tany Malande centre 1 télévision ny androany sy ny rapitso ka ialana tsiny indrindra tompoko ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Filazana manjo amin'ny aleo lehibe no ampandrenesanay nareo rehetra fa nireny malalanay Ramatoa Razay Mbolanoro Aimé Lucienne dia nantsony ray no diany aminy ny alarobia 10 avril 2024 tamin'ny 7 ora sasany alina rehefa nivahiny 27 taona teto an-tany. Ny razana dia amin'ny trano fonena ny Tsaramandoso ambony secteur 4. Ity no natao fampandrenesana ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Manao ny filazana ny zanaka manjafiny sy ny fianakaviana rehetra. Misaotra tompo. Efa niady tsara aho, nahatanteraka ny fihazakazana aho, nitahiry ny finoana aho, hatramin'izao dia tehirizina ho ay ny satroboninahitry ny famarinana. Timoty 2:4-7 ka hatramin'ny 5 tapany A. Amin'ny finoana ny fanantenana ary fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo havana sy namana ary ny tapaka rehetra fa nodimandry tamin'ny alarobia 15 avril 2024 i dada malalanay Rasolomanana Joseph teo amin'ny 420 taonany. Ny manao ny filazana ny zanany teraka i Tompokla Randrianasolo José Germain sy zanaka manjafiny, teraka Tompokla Rasolomanana Joseph sy ny zanaka manjafiny, Ravaoelimanana Joséphine sy ny zanaka manjafiny, teraka i Tompokla Randrena Solofimanana Olivier Josia sy ny zanaka manjafiny, Ramaromanana Romialde sy ny vadiny ary ny zanaka manjafiny, Ravanasolo Josette sy ny vadiny ary ny zanaka manjafiny, ny fianakaviana manontolo sy ny zanaka amanjafiny. Ny razana dia ao amin'ny trano fonenany ao amin'ny fokotanin'ny Aranta secteur 1. Ny razana dia hiala ao amin'ny trano fonenany ny zoma 17 avril ho avy izao mirora tolakandro ary hoentina alevina sy asitrika any amin'ny croisement Bonamar Mahajanga. Hialana tsiny ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Efa niady tsara aho, natanteraka ny fihazakazako aho, nitahiry ny finoana aho, hatramin'izao dia tehirizina ho ay ny satroboninahitry ny famarinana. Timoty 2:4-7 ka hatramin'ny 5 tapany A.
vaovao eo amin'ny sehatra nasionaly tonga tao amin'ny seranam-piaramanidina Ivato Omaly ny fanampiana avy any amin'ny firenena sinoa avy any Chine ho an'ny fanjakana malagasy izay ho fanamafisana ny ady amin'ity tsimokaretina coronavirus ity. Omena ny mpiasa amin'ny fahasalamana ireto fitaovana ireto raha ny fanazavany tompon'andraikitra. Aldora Kotorlala kosa no hitondra izay fanadihadiana izay amintsika. Nigadina tamin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato ny 15 avril maraina teo ny fitaovana maromaro toy ny respirateur, arovava, aroloha, akanjo arovatana ho an'ny mpitsabo sy ny fitaovana fameloman'ainy. Izy rehetra ireo fanomezana avy amin'ny Fondation Jack Ma any Chine sy ny OMS sampandraraha manokana misana ny fahasalamana eo anivon'ny firenena mikambana ho an'ny firenena malagasy ho fanampiana amin'ny ady fiarovana amin'ny Covid-19 na ny coronavirus. Milanja 2.7 tonnes ireto fitaovana rehetra ireto ho atolotra ho an'ny mpiasa ny fahasalamana rehetra izay mandray an-tanana ny fitsaboana ny coronavirus eto amintsika. Io moa tsy azo miisa aminareo amin'izany fa io zavatra io zany dia ho tsinjeraina amin'ny rariny ary mba hipaka amin'ny mpiasa ny fahasalamana indrindrandrindra izay manakaiky kokoa reto mararitsika izay mikasokasoka amin'ny marary satria hitantsika fa misy risque be na ho azy zay izy na ho amin'ny fianakaviany amin'reto mpiasa ny fahasalamana reto. Eo koa moa antsika mpiarabelona dia izy ambiny ho antsika fa raha ny équipement individuel aloha dia ho réservenay amin'ny mpiasa ny fahasalamana ary aparitaka manirana ny faritra. Fiara-miasa ny firenena malagasy sy ny firenena sinoa ity faran'izay toerana misy ny Fondation Jack Ma izay no nahafanana azy zao fanomezana rehetra zao hoy ny ministry ny raharaham-bahiny. Eo moa ny fangatahana dia misy taratasy matetika hoe ny firenena samy firenena no mamela azahoana an'ireto fanafody reto na ny hoe ny fitaovanareo amin'izao efa be dia be ny mangataka indrindra moa hoe raha raisitsika manokana ny avy any Chine dia ohatrany hoe misy hoe milaza zao madame l'ambassadeur hoe misy hatramin'ny 20 ny firenena mangataka hividy entana any dia io zany ny laina ny fifandraisana matetika sy ny fanarahana aminy hoe mba omeo koa zay aty Madagasikara satria zay nosy ary tena lavitra dia lavitra ny fankanesana aty. Tsy hijanona eto ny fanolorana fanomezana ho an'ny firenena malagasy hoy ny masivony Chine miasa sy monina eto Madagasikara ho avy tsy ho ela ny andiany manaraka. Madagascar peut gagner cette guerre contre l'épidémie et la Chine est toujours là pour soutenir Madagascar pour gagner cette guerre contre l'épidémie le plus tôt possible. Et il y aura d'autres dons du gouvernement chinois, des matériels médicaux qui arrivera très bientôt. Ity ny fanampiana faharoa voarainy fanjakana malagasy atao anatin'ny ady amin'ny coronavirus raha toka tamin'ny 20 marsa lasa teo ny voarainy fanampiana voalohany. Hoaverina aminao farany ary ireo filazana izay voaray tato anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo avana namana sy tapaka sy ny fianakaviana ray manontolo fa nireny malalanay akaramy Florety dia natsondray no diany aminy omaly tamin'ny 3 ora sy sasantolakandro teo amin'ny 7 taonany hoy ny vadina velany Tsabotra be ny zanany Voangy ny Rina Odety Maître Ruffin Erfin Jocelyn Louisette. Ny razana dia mbola heretatory ao an-trano no Antany Malandy Centre 1 Télévision ny androany sy ny rapitso ka ialana tsiny indrindra tompoko ho an'izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Filazana manjo amin'ny aleo lehibe no ampandrenesanay nareo rehetra fa nireny malalanay Ramatora izay mbola noro Aimé Lucienne dia nantsony ray no diany aminy ny alarobia 20 avril 2024 tamin'ny 7 sasany alina rehefa nivahiny 27 taona teto an-tany. Ny razana dia amin'ny trano fonena ny Tsaramandoso ambony secteur 4. Ity no natao fampandrenesana ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra manao ny filazana ny zanaka manjafiny sy ny fianakaviana rehetra.
misaotra tompo. Efa niady tsara aho, nahatanteraka ny fihazakazana aho, nitahiry ny finoana aho, hatramin'izao dia tehirizina ho ay ny satroboninahitry ny famarinana. Timoty 2:4-7 ka hatramin'ny 5 tapany A. Amin'ny finoana ny fanantenana ary fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo havana sy namana ary ny tapaka rehetra. Fanodimandry tamin'ny alarobia 15 avrily 2020 i dada malalanay Rasolomanana Joseph teo amin'ny 420 taonany, ny manao ny filazana, ny zanany teraka i Tomponkla Randrianasolo José Germain sy zanaka manjafiny, teraka Tomponkla Rasolomanana Joseph sy ny zanaka manjafiny, Ravaoelimanana Joséphine sy ny zanaka manjafiny, teraka i Tomponkla Randrena Solofimanana Olivier Josia sy ny zanaka manjafiny, Ramaromanana Romialde sy ny vadiny ary ny zanaka manjafiny, Ravanasolo Josette sy ny vadiny ary ny zanaka manjafiny, ny fianakaviana manontolo sy ny zanaka amanjafiny. Ny razana dia ao amin'ny trano fonenany, ao amin'ny fokotanin'ny Aranta secteur 1. Ny razana dia hiala ao amin'ny trano fonenany. Ny zoma 17 avrily avy izao mirora tolakandro ary hoentina alevina sy asitrika any amin'ny croisement Bonamar Mahajanga. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Efa niady tsara aho, natanteraka ny fihazakazako aho, nitahiry ny finoana aho, hatramin'izao dia tehirizina ho ay ny satroboninahitry ny famarinana. Timoty 2:4-7 ka hatramin'ny 5 tapany A. Dia mifarany eto indray ary ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity alakamisy ity, tompoko lahy sy tompoko vavy. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mbola asainay ianao tsy saraka amin'ny radio telenakay hatrany amin'ny fanjohiana ireo fandaharana isan-karazany na ao amin'ny onjam-peo zany na eto amin'ny fahita lavitra. Isaorana ihany koa ny mpanao gazety sy ny teknisianina niara-ny farimbona tato anatin'izao fampahalalam-baovao. Mankasitraka antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany veloma tompoko. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frère, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny fibasomy eo io, tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko, vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana anjaina tamin'izany. Hitako tao amin'ny fibasomy matao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35 62 229 27.